Salama daholo androany sika de ndaondray raha hiresaka ny mahakasika ny fanambarana izay nataony Gasikara Fensoa tato anatiny ity herinandro ity satria fantatsika tsara fa ny 10 amin'ny 50 ireo kandida tsy miankina lany sombam-bahoaka dia efa hita taratra sahady fa nivady pitokisana amin'ny vahoaka izay nandany azy ireo aminohy izy ireo lasa nitambatra amin'ny antoko politika izay manana ny lanjany amin'izao fotoana izao. Ka manoloana izay indrindra no nahatonga ny Gasikara Fensoa naneho ny heviny amin'ilay hoe rehefa lany tamin'ny antoko tsy miankina ny tenako dia tsy hiankina hatramin'ny farany satria tsy hivady pitokisana amin'ny vahoaka ho izy hatrany. Izay no fakafakaintsika ato anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milike ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne-tsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'ny sisy tomataota gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampandrely isika fa avetrany tonga de vavany ndahoary. Fantatra amin'izao ankehitriny izao fa i Gasikara Fensoa dia isan'ny sombam-bahoaka tena mahitsy ary tsy mivadibadika fitokisana izay napetraka anireo vahoaka taminy na taloha nandritra ary taorian'ny fifidianana sombam-bahoaka moa izany. Rehefa nandeha moa ny fampielezan-kevitra izay nataon'ny Gasikara Fensoa talohan'ny fifidianana iny dia nilaza izy tamin'ireo vahoaka ny boriboritany fahatelo ao Antananarivo renivohitra ao fa ny vahoaka no mibaiko ahy satria kandida tsy miankina ny tenako ary izay indrindra no nahatonga ahy nisafidy hirotsaka amin'ny alalan'ny antoko tsy miankina ity satria tsy tiako ny misy baiko ahy ary tsy tiako ny hanaraka baikon'olona etsero ka izay no nahatonga ny tenako nisafidy manokana hirotsaka amin'ny ity kandida tsy miankina ity na ny antoko indépendant ho hiatran'ny Gasikara Fensoa. Raha tany amin'ny fampielezan-kevitra moa izany rehetra izany izay no heverin'olona fa kopaka mbava ihany fa vavantia azo vaty fotsiny ary maro moa ireo izay mbola tsy nino tanteraka an'izay voalazan'ny Gasikara Fensoa izay tamin'izany fotoana izany satria fampielezan-kevitra tokoa ny fotoanany ka maro amin'ireo kandida no manao an'izay kopaka mbava zay mba azona manjony ireo vahoaka izay eny amin'ny distrikta izay nirotsahan'izy ireo avy. Fa noporofony Gasikara Fensoa nefa fa tena tsy amin'izay izy fa izy dia olona azo lazaina fa l'homme de parole ary izay voalazany vavany dia tanterahany antsakany sy andavany fa tsy manao anirony vavantia azo irony fotsiny araky ny fanazavana izay nataony hatrany. Hosetrin'izay moa dia rehefa lany sombam-bahoaka i Gasikara Fensoa tamin'iny androny 17 Jona iny araky ny vokatra izay navoaka ny ACC dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ny tenany ary nisotra sy nilaza ampahabe maso fa kandida tsy miankina izy ary tsy hiankina mandrakizay satria izay no efa namparantenany anireo vahoaka ka nanao antso avy izy tamin'ireo kandida tsy miankina rehetra manerana ny nosy mba aoka tsy hiankina itsony isika fa ndao hanangana an'ilay parlemanta indépendant isika mba hahafahantsika miaro ny tena tombotsoan'ireo vahoaka fa tsy tombotsoana antoko na ihany koa vondron'olombitsy no hierovantsika ao amin'ny teneram-pirenenao ho hiatrany Gasikara Fensoa ary efatrandro fotsiny ho izy tamin'izay no ananantsika ahafahantsika manangana an'izay fikambanana izay. Satria raha ny tenako manokana dia tombotsoan'ny vahoaka no jereko fa izaho dia tsy hivady pitokisana amin'ny vahoaka izay nandany ahy mihitsiny ka tokony samy hanao an'izay daholo isika kandida tsy miankina rehetra satria amin'ny maha tsy miankina isika ho iza no nahatonga anireo vahoaka no nifidy atsika. Fa raha toa ka efa niankina isika tany am-piantohana mety tsy nifidin'ireo vahoaka ireo satria mety izay tsy miankina izay no nitiavan'izy ireo isika ka izay no nahatonga itsika lany. Ka oka itsika tsy hamitaka anireo vahoaka izay nandany atsika tao anatin'ny antoko tsy miankina ireo. No amafisiny ihany koa moa tao anatin'izay fa ho tonga izy hanodom-baravarana eny amin'ny elanelatrano rehetra ao anatin'izay distrikta ny Antananarivo fahatelo izay satria ho izy rehefa nanao fampielezan-kevitra dia haiko ny nandondom-baravaranareo nanao an'izay fampielezan-kevitra izay ka amin'izao fahalaniko izao indray dia ho avy koa aho handondom-baravarana anareo hisotra anareo tsirairay izay nahatonga ahy amin'izao toerana mahasombam-bahoaka izao. Tsy adinoko ianareo ary ho porovoka aminareo izany tsy fanadinoko ianareo rehetra izany.
Noresahana nandritra izay ihany koa ny amin'ny hoe sambany teo amin'ny tantaran'Antananarivo tao anatin'ny 20 taona be izao no nisy any kandidat tsy miankina no lany sombam-bahoaka tahaka ny Gasikara Fensoa amin'izao ankehitriny izao satria rehefa ela ny ela zay dia kandidat miankina foana no lany tao Antananarivo renivohitra tao ka izao voasambany nisy an'izay kandidat tsy miankina izay no lany ka mety hanova tantara ho izy ny tanjontsika ao anatin'izay satria zava-dehibe ho any Antananarivo moa izay fisiany kandidat tsy miankina lany sombam-bahoaka izay ho iatrany Gasikara Fensoa. Fantatsika moa fa tamin'iny faraparany herinandro iny dia nisy ny fanambaran'ireo kandidat tsy miankina izay lany sombam-bahoaka farany teo izany hoe 50 amin'ireo kandidat 50 izay tsy miankina lany no fantatra sahady amin'izao ankehitriny izao fa efa te hiova loko politika sahady ary efa ty tambatra amin'ireo kandidat izay miankina sy ny vodrana toko politika matanjaka amin'izao ankehitriny izao araky ny fanambaran'izy ireo. Nanaitra ny maro moa raha naheno an'izay satria mahatsara fa voafitaka ireo vahoaka izay nifidy amin'ireo kandidat tsy miankina ireo satria amin'ny maha tsy miankina azy ireo no nasafidianany vahoaka azy ireo kinanjo nefa rehefa lany efatrandro aty aoriana dia efa nanao an'izay fanambarana izay hatrany toa tena mifamitapitaka tokoa raha izay no zava-misy. Misy moa ny maneho hevitra amin'ilay hoe tena fisolokiana ara-politika raha izao no ataon'ireto kandidat tsy miankina ireto. Ka manoloana izay dia nanao fanambarana ampahabe maso Gasikara Fensoa nandritra ny fitsidihany ireo fokotany rehetra tao anatin'ny boriboritany fahatelo tamin'iny herinandro iny nilazana ampahabe maso tamin'ireo vahoaka rehetra izay nifidy azy nandritra izay fisaorana izay nataony tamin'ireo vahoaka ireo fa tsy hiankina mihitsy izy ary tsy ho bekono toko politika nizaniza na ny irmara izany na ny vovonan'ny firaisankina izany na ny kolektifany malagasy dia tsy hitambatra ary tsy hiankina amin'ireo velively aho fa izaho dia lany tao anatin'ny antoko tsy miankina ary tsy hiankina mandrakariva ny tenako fa ianareo vahoaka no sefo ianareo no mibaiko ahy satria ianareo no nahatongahy amin'izao toerana mahasombam-bahoaka izao ho iatrany Gasikara Fensoa ary no amafisiny fa tsy tao anatiny ireo 50 izay nanao fanehoan-kevitra tamin'iny faraparany herinandro iny ny tenany amin'ny hoe amin'ny fanohanana ny fitondrana izay mijoro amin'izao fotoana izao fa ny azy dia ao anatin'ny tsy miankina izay hatrany izy ary tsy yankina na ho vy na ho vato ho iatrany Gasikara Fensoa fa tiako anareo vahoaka ary tsy hamitaka anareo ahy satria tsapako loatra ny fitiavanareo ahy ary izay no mahatongahy hanao izay hitetanareo hitondra izay hitetanareo zay any amin'ny fitondrana faratampony ao anatin'ny 5 taona izao. Izay moa ny fanambarana izay nataony Gasikara Fensoa ka dia maro ny vahoaka izay nisaotra sy niderazy nandritra izay fanehoan-keviny izay nandritra izay fijoroana amin'ny mahatsy miankina azy mandrakariva izay ka misy ny milaza fa maromaroa tahaka ny Gasikara Fensoa satria raha ohatranazy daholy ireo sombam-bahoaka tsy miankina rehetra izay lany ataoko fa tsy ho diso fanantenana ireo vahoaka izay nifidy azy ireo hoy ny fanehoan-kevitry ny olo politika raha nahita an'izao fanehoan-kevitry ny Gasikara Fensoa raha nitafa sy niresaka tamin'ireo vahoaka rehetra izay nifidy azy tao mboroborotany fahatelo tao. Izay moa no masaka azona roso tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra naraka an'ity vidéo ty hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsy avovoatrany ny miabony amin'ny sainina antsika mba hahafanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa any amin'ny sesy sy tao matahotagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.